eto amin'ny RTV. Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Hovelomin'i Vanintsoa. Ioly. Miravo. Lanto. Anja ary Liva. Miaraka amin'i Faly, Rakoto ary Liva ary Sinezy. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anja ary Liva no nanatontosa. Anio ny fizarana faharoa sady farany. Ô ry izy roalahy, midina amin'izay raha misakafo e, midina e. Eny ramose a. Ho avy monsieur Thomas. Ah, mipetrapetrara. Ka ahoana? Ah, kafe sa dite no mety? Ny anah aloha zany kafe ramose a. Kafe tena mahery mihitsy no mety monsieur Thomas. Ah, ô Rasoa, kafe hono e. Eh, zay. Io ary ataovy e. Dia ireo ny mofo an, ireo daholo. Mofo dipaina sy dibera? Misy confiture koa io e. Dia raiso izay tianareo lahy eo e. Nga kosa tsy misy ramanonaka monsieur Thomas a! Azafady na koban-dravina ary anie dia efa mety e! Hay ve e! Ny ramanonaka aloha mety hisy fa ny koba angamba no sarotrarotra an! Andraso fa irahako hividy Rasoa. Aa tsia ramose a, aza dia misahirana fa ok izao ihany fa mety io ramose a, mety io. Fa izao ary e! Eny tompoko. Inona ny sakafo maraina tena mahazatra anareo lahy kosa ary e? Inona? Ka hitanao ihany moa ramose fa zay avy any ambanivohitra de ny any an-tanàna aloha vary gasy sosoa sy kafe ihany no maraina ko. Hay ve, hay ve, de ataontsika vary gasy sosoa zany manomboka rahampitso an! Ah fa tsy maninona e, tsy maninona mihitsy ka, nareo lahy ange hiasa ka tsy azo rerahana e. Ka misaotra monsieur Thomas. Zay zany an, mazava aminareo lahy, atao samihafa ny bikan'le zaridaina, araka iny soritra fotsifotsy efa nosoritantsika iny, hita iny an, ny eto afovoany eto an, Atao boribory be an dia volena gazon. Ary ity zanakazo ity no atsatoka eto. Azo ve e? Mazava Monsieur Thomas. Zany hoe ny lalana rehetra manelanelana ny zaridaina hoy ianao teo rariana biriky? Ie, dia retsy ny biriky. Hitanareo ireo? Dia retsy mitoby retsy an ny tany sy fasika. Ny ciment ao amin'ity tranokely ity miaraka amin'ny fitaovana rehetra ilaina. Zay? Mazava? Eny tompoko ô. Raha misy tsy azonareo na ilainareo de anontanio aho an. Ah, eny Monsieur Thomas. Andao ary de mazotoa e. Lasa. Henjana ihany le ty izany a. Ka ahoana? Hifampizara asa isika amin'ny tsam sa atao am-paritra? Ka tsy aleo ve lesy tonga de miara-miasa ko. Tom aloha ny tany de fefena biriky ny manodidina. Manaraka ny soritra fotsifotsy. Ahoana? Lanaky nareo lahy? Toa tena tsemboka be. Ary avia aloha fa misy goûter kely ity f'efa amin'ny 10 anie izao e. Mandra-pisakafo atoandro amin'ny 12 indray, avia. Eny Monsieur Thomas. Afaka misasa eo amin'io tuyau io e. Itsy ny robinet rakle a. Tonga dia ahodino fa inona no. Ah, ty, ty ve Monsieur Thomas? Eny hoa. Aleo vahako ary. Oa, dray marina. Fa nahoana le ty no tonga dia vahana be toy izao a? Jereo ange fa koto izay sy ramose. Tena mitsifotsifotra be izany ahenao keliky no. Azafady re tompoko. Andraso ary anidiko kely. Zay, zay mety zay e. Zay zo atonony tsara. Zay izay fa midira amizay aty an-trano fa efa fotoanan'ny fisakafoanana ange izao e. Ah, eny ramose a. Tena hotsaka marina, mitsotso le volon'ny ramoseko. Fa maninona ialahy no manao an'izany e? Ka tsy nampoiziko letsy fa azafady a. Amin'izay le vavana tuyau mihitsy no atondron'lah mankaty aminay ko. Hay moa, tsy tandriko. Fa hono hoa? Inona indray? Misy dobo izany ato ambany ato sa ahoana? Rano fisotro madio mihitsy lesy io toy ny mipôpy ihany a! Taritina miaraka amin'ny rano miasa ato an-trano rehetra ato ny rano mandeha eo. Hay ve! Ary tena mahay zavatra le vazako no. Ee, ela be zany, andao hiditra fa miandry ny olona e! Io e! Mbola nisolo akanjo vetivety aho aloha. Ah, tena mamerina ny fialan-tsiny re ramose azafady fa tena tsy. Tsy maninona e! Ramanonaka sy kobo ireo an, atao goûter an, de misy kafe. De ao e, mazotoa, any de mazotoa. Misaotra ramose a. De rehefa lany ireo an, de miverina miasa indray aloha hatramin'ny 12 atoandro, ora fisakafoanana indray izay. Eny tompoko. Eny Monsieur Thomas. Tena nahafa-po ahy ny asa nataonareo ry lahy fa misaotra an, tena zava-dehibe mihitsy. Izany ve misy e? Tena mahay nareo ry lahy ka. Izany? Tena raha hitako amin'iny ilany atsimo efa voavoly iny an, de hitako tena mirindra tsara mihitsy. Ny atsinanana sisa volena an'io, le efa voatototra tany. Atao izay vita e. Aa, alahady anio an, de tsy miasa nareo ry lahy fa maka aina kely aloha, ary de rahampitso indray. Oay marina, eny ara ramose a. Za aza zao tokony handeha hivavaka fa za tsy salama lamiko. De zay tianareo ry lahy na hitsotsotra na hijery télé ao amin'ny salon ao fa misy film tsara koa nge ao raha ohatra ka alefa ny lecteur e. Ka ahoana? Ka. Nenahy zao no tiako de mandehandeha mijery tanàna. Ah tsy maninona ihany koa e, hevitra mety izany fa mba mivoaboaka kely e, sady tsena koa nge ao avaratra ao zao e. Amin'izao andro alahady izao ve misy eto? Hoe dresy, alahady vao tena tsena aty Antananarivo e. Fa nieritreritra aho raha izany a. Hoe ahoana misy e? Sao mba te hividy zavatra kely nareo ry lahy. Hein de ty. Reny, iny misy vola iny. Raiso iny. 40 ariary iny a. Ah! Sao de. Naman'ny avance karama ihany anie iny e. Sao misy zavatra ilainareo ry lahy manko. 20 avy zany a, 20 avy. De misaotra re ramose a. Misaotra ramose a. Zay fa hiakatra any ambony aho aloha e. Zay. Eny ary re. Tena mahalala tanana be le ramose le ty e. Marina tsy mifanohatra be izy da. Fa elah ve mitapy e, ka avance ange tiany e. Na zany aza ve lesy. Raha i madama be izao, raha avance zany tsy hihoatra ny 5000 isan'olona no nomeny raha betsaka indrindra ko. De ny goûter mankany an-tsena an'Ambohimalaza 1000 ariary. Inona indray? Fa le asantsika aloha tena tsara e. De nanaovana an'ze fara-fahaizana amin'ny fambolena mihitsy lesy ry mahavita. Isika koa mahavita azy sady aty amintsika ny clé rehetra e. Ee, andao lesy hijery tsena aloha. Andao ary e. An! Retsy pataloha retsy letsy e! Ndao aloha hijery eo. Ka retsiko eny ary ange lesy misy lobaka sy blouson ko. Andao jerena daholo ary e! Ee, ka aoka izay fa lany ny vola. Efa nahazo roa isan'olona aloha ko no. Ka ahoana hihinana composé lah sa ahoana? Tairo e! Tairo! Andao ary hiditra ato ko no. Ô lety a! A? Ohatran'ny jerijeren'ny olona indray ange ireto fitafiana anaty sachet vao novidintsika roalahy ireto. Ka tsy aleo ve ateriko any an-trano vetivety aloha sao misy milaisa eto ndraika hanahiranako no. Mandana ary ialahy aloha e. Fa andrasan'lah eo ah. Mandana e. Ah. Ela koa rakle izany. Oay! Ary misy famadihana reto sa didipoitra? Famadihana angamba ko. Ary tsy misy fariny anazy a. Oh, mahafinaritra be kosa. Mitovy daholo ny akanjony. Dia izao, dia izao. Hehehehehe. Ary mitsikitsiky be amiko le tovovavy. Dry. Ary hianatsimo aiza ary izany? Aleo arahana hoe. Zao mitsofoka miaka andrefana ndray. Ary tena lasa lavitra. Aleo mba handihy koa rangaha fa toa mandihy daholo le olona. Zay, hehe, Oho, ampisehoako ny fahaizako mandihy mihitsy reto androany, hehe. Tairiko miakavia dia tairiko miakavanana, ameko ny disoroka kely, ataoko mitsongoloka kely, hehe. Hay mba mahavita tsara izany ko, iza no tsy miaiky anah ny tanàna e? Ze mamadika rehetra miantso anah daholo, tsy mahalala ny mahavita, hehe. Ouhouhou. Oadray marina! Ary nankaiza indray le mahavita teo iny le ty e? Sao de lasa niverina niditra ao amin'le tsena kely nihinanana composé indray ary le adala? Andraso e! Ah! Tena tsy ato a! Andriamanitro! Fa nankaiza ary le iny? Aleo rangahy jerena sao niverina ery an-tsena ko. Ary toa ohatran'ny jerijery be anah koa reto fa andeha aho hody sao lazain'ireto fa manafika vary-pamadihana aty ka. Aiza indray moa le lalana teo? Ay, eh, ity, ity ka. Dry. Ary toa tsy mipoitra any amin'ilay arabe ihany ary fa ahoana e? Tsy efa ela ihany ve izay nandehanako izay? Toa hafahafa ity tanàna ity ka. Sa mivily aty ve le lalana teo? Andraso hoe jerena indray aloha. Zay fa nahazo ny arabe. Fa toa ohatran'ny hafahafa be ty arabe ty a. Ty ve le izy? Marina tsy. Hum. Toa menatra aho hanontany olona. Andao rangahy arahana. Misy mitsotsorika miatsinanana ity. Mety aty ngamba le tranon'i Monsieur Thomas. Tena loza ity fa tsy hita le mahavita. Very e! Efa adiny iray angamba zay no niodikodinako teo an-tsena teo. Loza ity marina. Za kony ange fa miteny hoe andraso eo de mbola mipelipelika mandeha ihany ihany. Ary sao de miverina nody any an-trano kosa ary e. Andraso rangahy jerena any indray a. Ah, toa tsy izy tiako. Sa itsy? Ee, itsy marina. Trano mavokely ngôza be. Zay vao tadidiko. Fa saingy tô lasa hafahafa be le vavahady. He, za vao nisolon-dramose ve? Niasa rery tato zany izy raha azoko tsara nefa hoe marary. Andao aloha hiditra e. Sady efa mivoha ty vavahady ty zany. Eh, ho aiza anao iny e? Ah, An? Fa Andriamanitro, le madama tany anaty zotra tsy faly tamiko ty. Fa fa ahoana? Fa ho aiza ianao io no mody mihanahana eo e? An? Sa hangalatra? An? Fa angaha moa tsy tranon'i Monsieur Thomas ty? Monsieur Thomas iza? Aza mody misoloky eo rehefa tratra a! Hita izao fa hangalatra mihitsy no anton-dian'ity. Ah, ah, Tsy ah. mihetsika eo ty fa hiantso polisy aho. Ah, ah. Ary aleo hidiako mihitsy ny vavahady. Oh, or madama! Tsy mpangalatra izany aho ah, olona diso lalana. Za aza anaovana lainga tsara lahatra rangahy ty a! Mihevitra aho hoe tsy ato fa lasa nivavaka angamba. Andraso. Allô? Ah, ah. Ny biraon'ny polisy? Manahoana tompoko? Tongava haingana nareo aty an-tranoko fa misy mpangalatra tratrako ato e. Niditra ato, vao saika hamaky trano tato anatin'ny vavahadiko tato. Eny e, Madame Marety ihany. Ie, misaotra anareo. Fa tsy hita hono mahavita lakile a! An? Ka zany lazaiko anao zany hoa le izy Monsieur Thomas. Tena hoe. Masaky niandry teo izy, za moa nanatitra an'le akanjo novidianay roalahy taty an-trano de niverina tao aho tsy teo tsony izy. Andriamanitro. Nefa ange Monsieur efa hatraiza hatraiza aho zao no nitady azy e. Ka na izany aza e. Voatetiko daholo ny tsena manontolo. De hono aho rakile, de lasa aiza ary izy? Ka tsy haiko mihitsy Monsieur a. Mety niala teo izy ngamba nandeha tany de very fa tsy tadidy ny lalana modiko no. O rakile a, lehilahy lehibe iny ve? Ka izy kosa ange Monsieur Thomas zao vao niakatra an'Antananarivo hatrizay niainany e, izany hoe enin-taona izy no tany Andoharanofotsy. Andrekako, de inona ary ty no atao e? An? Ka inona moa Monsieur Thomas fa tsy maintsy tadiavina ihany izy aloha izany. De tsy hahalala ny tany olona koa ve izy e? Za anie mba fantatry ny olona raha eto amin'ny manodidina ato ihany e. Be ihany no mba mahafantatra ahy. Asa re ramose. Andraso aloha fa maneno ny telefaonina ato amin'ny salon. Allô? Allô? Eny tompoko. Izy ihany ity e, Monsieur Thomas. Fa misy inona inspecteur? An? Iza? I Mahavita? Ie, olona fantatro io. Olona ataoniko izy e. Ka avy any ambanivohitra vao niakatra vao haingana e. Hay ve e? Fa ahoana? Madame Mariette? Ka mety diso lalana angamba fa izay ato izao vao mitady azy mihitsy anie e. Eny inspecteur a, ho avy akasy izay e. Ah, misaotra anao e. Fa ahoana hono ramose? Aiza hono no mahavita? De iza le niantso anao tao raha tsy mahadiso Ah, inspecteur de police fantatro le niantso teo fa Fa ahoana? voatazona any amin'ny biraon'ny polisy hono mahavita e. Fa manino le dada Ah, nga? nitsofoka tany anaty vavahadin'olona tsy fantatra tany de zany madame Mariette zany. De io no nitazona azy ho mpangalatra ko. Andriamanitra ô, inona ary ty nataon'le mahavita adala Andao fa haka azy any tsika roalahy e. Andeha amin'ny fiarako tsika mianaka izao. Ndao haingana. Zao hitalahy tsara zao ry mahavita. Zao ny fahasahiranana vokatra ny hadalana ataon'lah. Mitotototo mihitsy zao ramose. Ah, miala tsiny re tompoko. Ohatran'ny voan-tambery tany anie aho e. Tsy tsy tadidiko le lalana. Eny e, ok zay fa ok zay, ok zay fa efa inona nefa zao ny antony nahavery an'lah teo? De inona koa ny antony nihetsehan'lah teo iny tsy niandry ahy tsony ha? Inona? Ka nanaraka mpamadika. Maninona tsara? Nanaraka mpitsoka mozika mpamadika. Zay elah zay le adalana mozika sy famadihana. Famadihan'olona avy ve rangah? Tena manala baraka mihitsy lety. Any nge manasa olona valo, fokontany folo fa tsy aty e. Any lety ze te hiditra de miditra. Tsy fantatr'elah angaha fa aty Antananarivo elah zao va? Aa, aoka zay lety fa tsy fantany zany e, aoka zay. Ka raha tsy fantatry monsieur Thomas zao ny inspecteur de tany elah, fantatr'elah ny gadra elah, ny gadra. Aa, ka ny tranon'i sy le madame reto koa nge mitovitovy e. Tsy maninona izany hoa, aoka izay aloha. Eh, samy miloko vonimpaiso. Hmm? Ka iny anie rakile le madama tany anaty bisy e. Le sarin-dahy. Ty mbola vavan'le ty ihany koa iny. Ka marina kosa ny azy e. Sady vavana be le izy a. Aa, zao a, ajanontsika eo iny resaka iny aloha e. Rehefa mivoaka de miaraka amin'ny sisa. Aa, andao aloha hisakafo fa efa amin'indray anie zao e. Rehefa avy eo aho de mijery film raha hijery. Zay an, zay. Tena vitanareo tsara ka. Efa misasaka sahady ty ny asako. Zao mihitsy no tena ilako azy ary tena vetivety an. Ka efa herinandro kosa zay Monsieur Thomas. Ka izao aloha an, niantso ahy Blandine alina. Hoe ahoana, hoe ahoana hono Monsieur? Nanontany anareo roalahy izy hoe miasa tsara ve hony an, hendry tsara ve hono nareo roalahy an, sy ny sisa sy ny sisa e. Dia ahoana izany ramose an? Tantarain-dramose azy ve le. Aa aa fiainantsika aty izany ka tsy tsy idirany kosa e. Tsy nilaza na inona na inona aho fa aza matahotra ry se ry mahavita a. Ny hany nambarako azy dia hoe tena miasa tsara nareo lahy ary mahay miasa nareo. Faly ery izy ko. Hay. Eny hoa, fa izao an. Hanao contrôle any amin'ilay dokotera nitsabo ahy aho rahampitso an. Dia mba hiaraka any indray aloha tsika telo mianaka. Zay e! Rahampitso zoma ve zany ramose? Eny hoa, tsy miasa aloha zany nareo fa hiaraka amiko hoa. Ka tsy maninona zany ramose a! Sady sofanina rery ihany koa ramose na tratran'ny mpangaro paosiko. Andeha zotra 133 ve zany? Aa, ny fiarako no entintsika e. Ah, tena tsara kosa raha izany ka. Amin'izay mba mivoaka any amin'ny ville indray e. Oe, marina izany Monsieur Thomas, misaotra e. Ohatray, ary tena variana be se ry mahavita a. Zao no aty am ville e, hitan'i se zao? Ary mahay misôfera be nge mse zany e. Ka efa 30 taona nanana permis ry se ty a. Mse Thomas, Hum? akanjo amidy ve ireo arantiranty ao anaty trano fitaratra ireo? Aiza e, ay e, ie, magasin mpivarotra lamaody daholo ireo e, ireo de ireo koa misy haingon-trano sy ny sisa e, be dia be ireo. Ary ty trano be ty? Indray. Tô tsena be ao anatiny ao zany a. Shoprite io. Shoprite ny fiantsoana azy, mivarotra ny retraretra koa ao, hatramin'ny hena, ny legioma, sy ny sisa e. Hay misy an'izany koa any anaty trano be any. Ka tsy efa nandalo teto ary ve nareo ry lahy e? Ee, ty zao le trano joala joala be mahafinaritra. Hotel Carlton io e. Ka teto ange zay roalahy mese no tratran'le mpangaro paosy e, de nifanenjika hatraty ko no. Hatraty anoloanan'ny tribonaly zany? Hay moa io tokoa le tribonaly e. Ie, io ko aiza indray ary e, io. De tsy mba nisy namonjy anay koa reo mpitsara raha izany ka. Za tsy hitany ve ary sika le ty ry Raklé a! Ity mahavita ity. Olona miasa any anaty birao any ireny e! Anjaran'ny polisy no misambotra mpanendaka fa tsy anazy izany. Rehefa azo ireny an, izay vao tsaraina dia gadraina. Hay ve? Hum. Fa hay izany lalantsika izany monsieur? Hum? To ohatran'ny ho aty amin'ny hopitaly raha tsy diso aho ko. Ka ato amin'ny hopitaly mihitsy ange no misy an'ilay dokotera mpitsabo ahy e! Dokotera Rajerison no handray antsika ato. Andriamanitro ô! Tena le hopitaly nalehanay sy mahavita ity, le nitondrana an'le adaladala nitondra an'le poketrako. Dia ahoana re izao e? Izao an, ajanontsika eto amin'ny parking eto ny fiara dia miaraka any tsika. Zay. Ramose a! Ahoana indray ry Raha tsy mahadiso tsy aleo ve zay roalahy mijanona miandry anao eto ihany? Le ty mantsy hitanao fa matahotra tsindrona sy dokotera be hatry ny fony kely ka eny e tamin'izy le natao didim-potrako no. Hay tokoa moa, eny e, tsy maninona ka. Ka hijanona ato anaty fiara nareo sa? Aleo eto ivelany eto ihany e. Hay ka, jerijereo tsara raha ny fiarantsika a. Tsy miala eo akaiky eo indray a! Eny Monsieur Thomas, aza matahotra ianao fa ambesanay tsara ity ka. Tena raha vao miditra ao isika dia tadidin'le firmera anie le ty e. Ka zay mihitsy ange no tsy maintsy hijanonana aty e. Fa mba nanahoana re le adaladala voadonan'ny fiara iny e? Iza zao no nividy fanafody ho an'ny adala? De asa lesy ry mahavita oay ô lety a! A? Misy inona? Ty tamy maka aty ty le firmiera firmiera an'lah iny ky no. Aha! Aiza? Ty efa akaiky ty fa ahodino fotsiny loha lety a! Iny manao table fotsy mitondra taratasy iny. Eny tokoa le aza. Andao mody hiala kely ery fa ohatran'ny mandinika be izy de jere, jere fa nijanona. Ary le fiara ahoana? Tsy mihidy ange ny varavarana e. Tsy maninona io fa tsy miala lavitra e. E! E! O ry roalahy a! Ahoana zay mademoiselle? Ka tsy nareo roalahy ve le nitondra marary adaladala tato tamin'ny heriny androany e? Le Ralaiso nidona? Aa, tsy izahay izany ko no mety olona mitovy angamba izany mademoiselle. Eh, zay mihitsy. Mety olona mitovy marina angambany. Nefa ohatranareo roalahy mihitsy ilay izy a! Ah, tsy zay ka. Soa lesy elah fa nanao kasikety. Fa nanao ahoana tokotrany iny marary iny? Si- sitrana ihany ve? Zany marary resahanareo zany ny tiany ambara mademoiselle. Iny efa nivoaka tamin'ny talata e! Fa ananan'ny hopitaly vola be ny fianakaviany. Hay ve, oadray. Ah, ah, andao lesy hiditra any anaty fiara. Toa vizana te hipetraka aho zany ko. Andao. Andao ary, veloma mademoiselle. Iny fa lasa ny enlah. Le vendran'ity le saika nanondrana teo tsy. Ka lasalasa ny vavako letsy e. Sitrana sitrana. Eny na ny raharahin'lah ze sitrana tsy sitrana any. Iny ihany zao no namotsatsaka teoko no. Efa lasa aloha izy iny e, avotra isika. Ka mety mbola hiverina eo ihany iny ko. Ah, tiako eto ramose fa tamy. Soa ihany marina. Hehehehe, lasa amizay zany tsika ko. Lasa isika ary an e. Oh. Telo andro sisa zany tsika mitsam de miala etoko no. Nefa tena mahafinaritra be ihany niaraka tamin-dramose le ty e. Aleko aza izy toy izay madama. Ka arin'lah any kosa zany madama? Aiza kosa ny de hoe arina fa. Sady ramose koa aloha tsy hanaiky an'izany e, anabaviny ange lesy iny e. Zay aloha lesy marina. He, fa za kosa aloha ry mahavita fa mino aho fa aorianao mbola misy fotoana. Akanesantsika aty ihany ky no. Raha ho avelan'i madama elah, tsy hitan'lah ihany angaha ny asan'ny tanàna efa hila faty mihitsy. Service pas trop. Nefa lesy amin'izay sady mbola kely karama kely ky. Aa, andao hatory aloha lesy fa. Ka zao e, tsy hangataka hiverina aty angamba tsika hijery an'ireo voninkazo zanakazo novolentsika ireo rehefa lehibebe ireo ko. Ah, ka zao ry izy roalahy a. Eny misy. Nareo lahy moa ty zany andeha hody a rafakapitso. Ah, soa ihany le zanako fa ho avy anio hariva ko. Ah, zanak'i Monsieur Thomas? Ie, i Volana no anarany, efa niantso ahy teo izy. Ha, fa angaha vavikely? Eny moa, vavikely zany ko. Azafady fa somary mikoaka kely aho Monsieur Thomas. Maninona ka? Le tany Tamatave ve? Ah, eny hoa, hody androany hono izy fa malahelo an-drainy e. Akory ny hafaliany izao mahita an'io zaridaina nataonareo lahy io ko he. Ka mba ataonao surprise aminy izany io ko no. Eny e, ataontsika aminy io e. Fa hono aho Monsieur Thomas, iza moa izany le any Mahajanga le zokiny sa. Ah, i Vero no manambady any e, efa efa niteraka roa iny an. Hay tokoa moa. Roa vavy ihany moa izany zanak'i Monsieur Thomas? Ie, roa vavy, i Vero an sy i Volana. Ka ahoana Monsieur ho tsenaina ve sa. Aa, tonga amin'ny taxi eo iny izy ko. Zay ty Monsieur Thomas malahelo be mihitsy nefa tsy maintsy mandeha. Andraso fa hangataka amin'ny Rabilandy aho e, mba handefa anareo haka rivotra aty rehefa manaraka e. Zany tokoa va? Tsy maninona ko. Ka raha tsy avelany dia ahoana? Rehefa za no miteny a, mamely iny f'aza matahotra nareo lahy, azo? Ka mety koa ange na hoe ramose no mba midina maka rivotra any e, any ange tsara rivotra be e. F'inona ho aly ity? Sady mba mankany an-tanindrazana. He, to andraso fa to hevitra tsara tokoa zany anareo lahy zany a, zany hoe tonga aty aloha nareo a, De avy eo miara-midina indray tsika rehetra e, mety izany? Izany tokoa ny ramose a! Sady za zao efa ela tsy tany an-tanety soa mihitsy ko. Efa firy taona moa zany Monsieur Thomas tsy tany? Ka tsy efa ho telo na sa efatra taona teo ve ry mahavita? Ah! Oadray! Andao tokoa arany e! Eny re ry izy roalahy aa, za koa anie mba tsy mahafoy anareo e! Misy taxi mijanona izay, izay angamba volana ka. Andraso vaika aloha ny vavahady. Papa! Volana! Andray anaka! Nalahelo an'i papa dia nody? Eny e, ao, mandrosoa e, mandrosoa anaka. Ny entana mbola ato anaty fiara. Io ve le ty zany zanak'i ramose zany rakle a? Ee, io, i Volana ko nihalehibe ity izy ko. Ary toa tena zana-javatra lesy izany. Hum! Andao letia alaina ny entany a! Ouh! Ay ry papa e! Ahoana anaka? Ary toa vita tsara be ny zaridainantsika. Ouh! Ay! Fa iza no nanao an'io? Reto tovolahy tamin'ireto no nanamboatra an'io e! Ah! Hum! Hay ve e! Manahoa mademoiselle Volana. Manahoana ianao? Manahoana nareo roalahy? Misaotra fa vita tsara ny zaridananay. Ah, ndray. Ka nga tsy tadidin'ny Volana angaha ireo e? Tsy fantatrao ve Rakle? Ohatry ny tadididiko ratsy ihany aloha ny endriny e. Hitanao azy izany, Rakle sy Mahavita ireo. Le tovolahy niasa tany amin'ny tantine Blandine e. Hay! Eny tokoa. Ka niangaviako izy hianaka mba hiakatra aty ho karamaiko anao anio a. Tapa-bolana no nanaovan'izy roalahy an'io zaridaina io e. Eh, de andeha raha afaka ampitso izay izao no andeha hody. Sahady ve? Andray kosa e! Ah, fa midira aloha e! Reraka amin'ny voyage ianao anaka, ndao aloha. Ka za mbola hijery ny zaridaina rehetra ka. Ampidiro ary ireo entana ireo ry Zola. Ataovy ao amin'ny salon aloha e. Eny ramose a. Ao letsy a. Ee ka ahoana tian'i mademoiselle ve le izy sa? Tena lafatra. Zany ô. Tena mahay nareo roalahy. Enao moa le rakle? Ee, za mihitsy le rakle de izy re no mahavita e. Fa ahoana nanaovana ny anarana hoe mahavita? Malala Nirina Mahavita Soa no tena anarako. Ka tsy aleo atao hoe Nirina? Eny e, na i Malala tsy maninona koa nge. Ka zay re ny efa nahabotrabotra azy e. De enao Clément ô? Ee, Clément Rakotonirina, ah, ah, Clément Rakotoniaina mantsy fa nainay afangaroko amin'le namako any an-tanàna. Tsara anarana daholo nareo roalahy. Zany ve mademoiselle? Fa andao amin'izay aloha hiditra fa miandry papa e. Tô tahaky no raiki-pitia aty Antananarivo letsy ko. Le ty lesy tena mirediredy sy mitapitapy tsy ataon'la aizy mirana. Andao hiditra fa tsy. Ah, ka izao an, ty ny sakafo farany arahantsika eto aloha de mba mba natao tsaratsara ry izy roalahy. Ary tena any pitoloha ty izy ko. De roviana indray nareo roalahy no mankaty? Mbola tsy fantatra. Ka nareo nge zao no tokony ho any indray ko. Maninona moa? Za aloha mazoto e. Zany ve? Ie. 10 taona zao ny tany farany. 17 taona aho zao. Ka vao lasa zany ianao de niditra niasa tao amin'i Madame Blandine zay. Zany e? Ee, 6 taona mahery nge zao no niasanay tao e. Hay ve e. Ka tongava re any fa mahafinaritra be nge any e. Eny e, aleo fa ho hita eo zany e. Ka izao an, andeha nareo ry lahy an, efa ao daholo ny fitafiana. De ty, reto le harona nitondrana ny legioma. Eny tompoko, efa ao tsara ka ao. De zao ry zoalahy an. Eny tompoko. Tsy afaka manatitra anareo amin'ny fiara fa ty, ty misy vola andehananareo lahy taxi hatreny Anosy, azo? Misaotra tompoko. De ty an, ty misy karamanareo. Ty, ty ny mahavita de Aiza? samy manana, ty ny an-dakile. Oay. Zay. Ary tô 80 000 avy ve? Eny e, tokony ho 100 avy ve aza fa efa nanomezana avance 20 000 avy anie iny anareo iny e. Iny anareo iny a. Eny re, be dia be ty fa misaotra indrindra ramose a, misaotra. Finina hoa, ka raha mataba-bolana ve no efa 100? Za raha mba gagako. Nefa tsy isan'andro akory le ty e. Mendrika anareo roa lahy iny fa tena tsara le zaridaina e. Tena niova endrika mihitsy ny tanàna. Anjaranay indray sisa manondraka azy. Ay, ay, zay fa andao sao taxi brousse mankany an-tanàna eo e. Efa nilazako Blandine fa ho avy androany nareo lahy a. Veloma ary ramose a. Ay, ndao e. De velom demozely volana. Veloma de tongava soa e. Velominareo mianaka. Ah, andraso aloha. Ah, fa ahoana demozely? Andao, aleo aloha haka sary kely. Ee, tsy ambody zaridaina tsika efa mianaka. Andao tokoa e, zay ny faniriana zanako mba ho fahatsiarovana e, ndao. Ka raha haka sary daholo tsika de iza zany no hanapika azy? Aleo mpiam-papa ary e. De za eo ampovoan'isy roa lahy misakambina azy. Ah, ndray kosako no. Zao, mety. Eo papa, eo papa. Ao e. Ao zany. Andraso fa piako indray ary fa nareo telo mianaka no alaiko e. Mizesta tsara rakile sy Nirina. Mizesta tsara ataovy somary ohatr'izao. Zao. Papa zao. Un, deux, trois. Zay, vita. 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 Vita ny sary jereo io. Ha? Andriamanitro tsara kosa izany o. Eny hoa tsara tarehy. Andraso a, andraso fa Tena tsara ataontsika be. anankiroa io a. Ah, Ataontsika zany ve? double de ampitondranay amin'ny taxi-brousse amin'ny herinandro iny ny anareo lahy e. Alefaso haingana ramose de misaotra betsaka. Ah, tsy misy isaorana e. Zay vao tena veloma a. Mampamangy any a. Veloma dôly ary. Veloma dôly dôly nareo. Veloma e, bon voyage. Eo. Manjombonjombona ny havako. Elah koa aza ohatran'ny sifotra analan-doko. Sarika be le zanak'i ramose le ty. Ee, sady tena tsotra. Fa zazazaza toetra. 17 taona kosa ange izy e. Zandrin'i Mirana herintaona ange zany e. He. Tonga lesy tsika ity ko. Tonga tokoa. Mamy le ty ny mody a. Hafa ihany lesy ny aty an-tanàna. Ee, hafa ihany e. Aty tsy mampanondratsondrana sady tsy tery ny rivotra ko. Mahavita! Ah. Rakle! Iza izany miantso izany? Ka ikala Mirana sy Pelagie lesy ireo a. Fa nga ny tsena taty? Asa lesy ngamba ny henony tamin'ny bao hoe ho avy androany tsika ko. Ah, nahoana re hozy reto raha tonga aty volana e? Amin'iny toetran'ny volana aty misakambokambona iny? De asa lesy ko. De ho raharaha ny an'i lako. Ny zanak'olona tsotra toetra sady madio saina fitia mirana sy Pelagie Allah ty no hila ady amin'ny zanak'olona ka hanahirana. Angaha io Pelagie-ko e? Ataoko mahita kosa io iray volana no tsy ahaizan'ireo maina fa teneno ny akaman'lah ry mahavita a. Aa, tsy ho sahanao an'izany ireo raha vao fantany hoe zanaka anadahin'i madama be e. Ataon'i madama mahita faisana angaha? Asa lesy ry mahavita a! Toa ohatran'ny be fialonana raha ny fijeriko azy ko! Aa, ary andao zato izy hody fa tsy. Mbola lavitra ange lesy ny dian-tongotra andehanana e! Aa, andao aloha hividy koba sy bononoka. Elah ty lasa fotsy be sy ngeza koko no. Tsara le ty zany a! Zay aho mba ohatran'ny vazaha ka no. Esy e! Voky kalibonina tany lesy ah! Dia indray zany zao aty e! Nosoratan'i Razanabary Voangilalao Joséphine. Novelomin'i Vanintsoa. Ioly. Mirava. Lanto. Anja ary Liva. Miaraka amin'i Faly, Rakoto, ary Liva ary Sinez. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anja ary Liva no nanatontosa.